Mpilalao iray sahady no nitsikin ny vidana tamin'ny lalao tombola izay karakarainy fahitalavitra MTV no tontsaina androany teto amin'ny fobeny MTV teto ankorondrano ny fanolorana ny loka ho an'ny izay tsara vitana izay ho an'ny herinandro lasa teo moa izany ary avy hatrany ny fanadiadiana araka ny lalao tombola fantanea izay karakarainy MTV moa dia tamin'ny herinandro lasa iny izany dia izy no nitsikin'ny vintana izany dia nahazo ilay loka faran'ny herinandro madama raha hary malala landy manao ana fihetsepoinao madama malala landy faly dia faly tokoa izany dia mifadrabetsaka ny groupe MTV amin'ny fikarakarana amin'ny kilalao ohatran'izao izaho izany dia manao foana rehefa misy kilalao ataony MTV fa sambany izany nahazo De fal de sorana betsaka toko. De inona ny fanentananao ho an'ny mpijery MTV ary? Manentana izany hoe andray anjara fa araka ny fantarako azy izany isaky ny talata angamba novoaka satria hitako tamin'ny vaovao tanimaly dia misy foana izany ilay kilalao fa za soary mampinahitra anao andray anjara amin'le izy de manentana foana izany ianao satria arakaraky ny anaovana an'ilay izany ny azahoana an'ilay chance bebe kokoa dia sotra indrindra toko. De toy izay mihitsy ilay izy dia izahay mbola manentana anao any an-tokantrano hoe mandraisa anjara foana fa ny tapakila rehetra akory izay tonga aty aminay tsy hoe rehefa tapitra ny herinandro dia vitatreo fa mbola mitohy ny isan'ny tapakila iny izany no mahatonga ny madama hary malala landy eto miteny hoe mandraisa anjara foana fa ireny rehefa tonga ny faintane amin'izay dia anao an'ilay fisarihana an'izay tapakila be indrindra ho an'ilay grand tombola isika dia mankasitraka anao madama hary malala landy nandray anjara. Marina Mofa mitohy hatrany ny lalao grand tombola izay karakarainy fahitalavitra MTV arao arinan'ity fampalalam-baovao ity ary ny fanontaniana amin'n'ity herinandro ity ho hitanao ao amin'ny gazety malaza izay mivoaka rahampitso ihany koa izay fanontaniana izay sy ny tapakila fandraisana anjara koa dia masotoa ary milalao dia izay ihany koa no nametrahako indray ny veloma mandrapitafa amin'n'ity alina itya mankasitraka anao nanaraka ny vaovao teto amin'ny MTV hatramin'ny farany. Reto indray ara ny fanontaniana amin'ny mandritra ity herinandro ity milaza fandarana roa rahainao eto amin'ny fahitalavitra MTV a miranandro b milalao de mahery e mahavita.